Dia faly miarahaba antsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana asehon'ny herinandro amin'ity herinandro vaovao ity, herinandro ao anatin'izao andro manjombona izao satria dia mandalo tokoa ny andro ratsy amin'izao fotoana izao. Noho izany izy vao tsikaritrareo angamba fa dia aty anatiny mihitsy izay no miresaka aminareo satria ao ivelany ao orana ao, avy izy dia avy eo mitsahatra dia avy eo izy avy dia avy eo mitsahatra. Noho izany ny hetsika ho tantarainareo amin'ity androany ity Dia hetsika mafana foana izany mba hanafana, hanadinoana an'ireo andro ratsy ao ivelany ao. Ny hetsika voalohany ampahafantariko anareo dia i Djangarata izay manana fotoana antsika ao amin'ny Bonarabe 67 hectares. Mafapana tsara mihitsy ny hetsika amin'io, manomboka amin'ny 9 ora alina amin'ny zoma faha 24 ny volana janoary ho avy izao. Vidim-pidirana kosa dia 1000 ariary. Averiko, Djangarata ao amin'ny Bonarabe 67 hectares. Ary dia mbola amin'io zoma faha 24 ny volana janoary io ihany dia manana fotoana isika mbola mafana be ihany miaraka amin'ny Fandrama ao amin'ny Jao's Pub etsy Ambohipo manomboka amin'ny 9 ora alina. Averiko, Fandrama ao amin'ny Jao's Pub etsy Ambohipo amin'ny 9 ora alina manomboka ny hetsika amin'ny zoma faha 24 ny volana janoary ho avy izao. Vidim-pidirana dia 1000 hatrany. Ary mbola amin'io zoma faha 24 volana janoary io, mbola mafapana ihany ny hetsika dia misy hetsika iarahantsika amin'ny Onja sy Kaleba ery amin'ny Cms etsy Soanierana amin'ny zoma faha 24 volana janoary manomboka amin'ny 9 ora alina. Alim-pandihizana moa izy io na ireny antsoina hoe soirée dansante ireny. Ny vidim-pidirana any tsika mahita anazy. Na ino raha hiseho, na ino raha hipoaka, Anao fa nazoko tsy alako. Anao matambitambe, mahay raha tiako, Sambatra zaho fa misy anao. Anao matambitambe, mahavita raha ilaiko, Sambatra zaho hiala aminao. Ary mbola amin'io zoma faha 24 ny volana janoary io ihany dia manana fotoantsika miaraka amin'ny tarika Iraimbilanja ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka manomboka amin'ny 9 ora alina ny zoma faha 24 ny volana janoary ho avy izao. Vidim-pidirana kosa dia 20 ariary. Ary amin'ny asabotsy faha 25 ny volana janoary kosa dia manana fotoantsika hetsika mafana be etsy amin'ny Le Glacier etsy Analakely dia ny tarika Barthez manomboka amin'ny 8 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 7000 ariary. Tapitra ny fandaharantsika tamin'ity herinandro ity a! Amin'ny herinandro indray miverina eto aminareo eto miteny hoe aiza no tokony ho aleha amin'ity andro ity. Iriko angamba fa amin'ny heriny kosa mba efa misindasinda io andro ratsy io. Amin'ny heriny indray miverina eo. Veloma tompoko ô!